Ie, miarahaba manokana nananatra izao tsingerin-taona nahaterahanao izao. À Cœur qui bat mpikarakara événement surprise tahaka an'izao izahay. Dia androany dia misy olona mahatsiaro anao tokoa any lavitra any. Dia haneho aminao izy ireo fa tena tian'izy ireo loatra ianao. Sarobidy loatra ho azy ireo ianao. Olona manokana sy tena miavaka ianao ka tena tian'izy ireo. Raha mba hiavaka tahaka izany ity andronao androany ity. Tsy iza akory izany fa ilay zandrinao Sissi sy ilay zana-drahavavinao Jenny. Izy ireo no niantso anay hikarakara an'izao surprise izao anao androany. Amin'izao andro manokana izao dia te hidera anao izy ireo noho ireo toetra tsara izay anananao, satria ianao ilay zoky tsotra, be fandeferana, ilay zoky be fitiavana. Ianao ilay zoky tena tia manampy ny olona, ilay zoky mpananatra sy mpanoro hevitra azy ireo. Ianao ilay nanoro ho azy ireo ny lalan-kombana. Ianao ihany koa ilay zoky teo foana ho azy ireo, na tamin'ny fifaliana izany, eny na tamin'ny fotoan-tsarotra indrindra ihany koa. Dia ianao ihany koa ilay zoky courageuse foana na dia eo aza ireo sedra izay lalovanao. Dia androany izy ireo dia te hiteny aminao fa tena manan-danja lehibe loatra ho azy ireo ianao, satria ianao no zoky sy andry iankinan'izy ireo. Ianao ilay tsy namela azy ireo irery fa teo foana ho an'izy ireo. Dia nanoratra hafatra sy firariantsoa manokana ho anao izy ireo androany, koa mamelà ianao hamaky izany. Ho an'ilay zoky malalanay. Faly miarahaba an-dry izahay iray tam-po amin-dry amin'izao tsingerin-taona nahaterahan-dry izao. Olona miavaka tokoa ndry ho anay ka tianay raha mba hiafaka ity andron-dry androany ity. Mirary soa be dia be ho an-dry izahay. Mirary vola sy fahasalamana ary tongava amin'ny ambony indrindra dia ho tahian'Andriamanitra hatrany anie ndry. Mino izahay fa hahafaly an-dry anie izao surprise izao ary tsarovy fa tianay be ndry ary eto foana ihany koa izahay ho an-dry. Ho ilay zandrin-dry aty an-tany lavitra aty. Za koa tia an'zareo. Tsy hitako izay fomba.